Ry havana malala ampifaliana indray no zontsika miona toy izao iain'ny tenin'Andriamanitra andray ny efatra tsara zany koa ary indrindra isorantsika ny tompona zontsika ty andro voalohany amin'ny volana desambra ity ary dia miova toy izany koa moa ny lohateny jiombanjintsika manantena an'Andriamanitra ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika ary ny fampiarezana avy amin'ny fanamasina amen. Alatsinainy 2 desambra 2022 mba nijinantsika lohevitra vaovaony hoe manantena an'Andriamanitra. Andeha ry havana idera sy ankalaza ary ame voninahitrin'Andriamanitra isika. Jehova tsy nirehare ny foko ary tsy niandranandrana ny masoko ary tsy nisaintsaina izay zavatra ambony loatra aho na izay sarim-patarina tsy takatra fa nampionina sy nampangina ny fanahiko aho tahaka ny zaza efa moty eo amin'ny-dreniny dia tahaka izany ny fanahiko atanatiko. Ry Israely manantena ny Jehova hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen.
andeha hivavaka isika. N'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masino, Andriamanitra mifanantenana ianao, ka nilaza sy nanafatra ny tokony ataonay sy ny tokony ho fantatray. Ko misaotra anao zahay midera mankalaza, mame voninahitra inarinao masina. Tompo, fona aminao zahay fa tsy tanteraka mamindrafo aminay, mamelahany erikay, indrindra ho an'ny firenenay. Raisiny amin'ny finoana Tompo ny famindramponao, fa noho ny fananao masina zay raha ndreny mofinaina. Anaran'i Jesosy Kristy nanaovanay izany mivavaka izany. Amen. Ny mofinaina ho antsika amin'ity ity ry havana malala dia hitanao amin'ny salamo. Salamo fa 7:30 ny andiny voalohany ka hatramin'ny 7. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Aoka tsy rehatra amin'ny fahatezerana noho ny amin'ny mpanao ratsy, ary aza mialina amin'ny mpanao meloka, fa jonjana faingana tahaka ny ahitra izy, ka lazo tahaka ny ahi-maitso. Matokia an'i Jehovah ianao ka manaova soa, dia onona amin'ny tany ianao ka ho faly amin'ny fahamarinana. Ary miravoravoa amin'i Jehovah ianao, domeny anao izay heriny fonao. Ankino amin'i Jehovah ny lalanao, ary matokia azy fataony tanteraka. Ary ampiseho ny fahamarinanao tahaka ny mazava izy, ary ny rary no anao tahaka ny mitatao vovonana. Mitombena tsara miandry an'i Jehovah ianao, ka manantena azy. Aza tezitra amin'izay ambinina amin'ny lalany, dia amin'izay olona manao sainy ratsy. Amen. Ray masino, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ne ny fiadanana avy amin'i Jesosy Kristy ilay te hamonjy izao tontolo izao, hamonjy anao indrindra koa. Mofinaina ho antsika an'io, izay nodrenesika teo, ny salamo 7:30 ny voalohany ka hatramin'ny 7, dia salamo soratan'i Davida milaza ny tsy faharetan'ny fanambehana ny ratsy fanahy, ary ny fahatezan'ny fitahiana azo ny tsara fanahy. Manao zany olona manantenan'i Jehovah zany, zao ry havana, tsy mampiasa saina amin'ny ratsy fanahy, tsy mampiasa saina raha ny fanahy. Fa hita eo amin'ny fiainana ny toa endrika fifaliana sy fiadanany ratsy fanahy eo am-panatanterahana sy eo am-pisitsahana ny vokatry ny asa ratsiny, ka mahatonga ny olona alaim-panahy aloto saina sy fo amin'izy ireny. Ny olona tsy mihinan'Andriamanitra no mety ho tratra izany fandrika sy devoly andoto ny fony amin'izany. Ny olona mihinan'Andriamanitra kosa dia izao resy lahatra fa ho avaingana amin'ny fotoana ampiasan'Andriamanitra amin'ny fahefany hijinja sy handringana azy ireny. Ka tsy tokony hampiasa saina satria mandalo ihany, ka tsy maintsy hisy farany. Tsarovy ry havana, fa miserana ihany ny fifalian'ireo izay nanombo an'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo-fijaliana. Ny olona manantena an'i Jehovah dia izao, matoky an'i Jehovah mandrakariva. Zany ry havana, matoky an'i Jehovah mandrakariva. Eto ny mpanao salamo dia mitaona ny olona tsy handoto fosy saina amin'ny mpanao ratsy, ka hanary tena mitovy amin'izy ireny ihany. Ny tokony atao dia izao, ny mampitodika ny saina hanana fahatokiana mafy an'Andriamanitra, izay afaka manatanteraka amin'ny fikasana tsara rehetra. Ny olona tsy mandany andro handoto ny fony amin'ny fialonana dia manana fo madio ka ahita ny voninahitr'Andriamanitra amin'izay hanantenany azy, satria hoy ny soratra masina hoe sambatra ny madio am-po fa izy no ahitan'Andriamanitra. Ny olona madio fo ihany no afaka manana fahatokian'Andriamanitra, izay afaka ampiseho ny fahamarinana. Manahoana ny fonao? Dinio zany, ray zany, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra, misaotra ny mofinaina nomenao anay, izay milaza any amin'ny olona manantenan'i Jehovah, dia tsy mampiasa saina amin'ny ratsy fanahy, ary koa matoky an'i Jehovah Andriamanitra mandrakariva. Tompo, mivavaka aminao izay ho an'ny firenenay, ampio arovo ny fanarehana izany, fanovanany toe-tsaina, mba hanao ny tsara ary hanao ny marina. Tompo, tanterao izay mahasoa anay, mivavaka aminao izay ny hanasitrahanareo marary, ny tahianareo asa fitsaboana ihany koa, ampinono ireo azony manjo, vonjeo ireo manitra sy sahirana koa, toany ireo fo marefa sy zokiolona. Tsinjovo ireny ampigadrany. Tompo, tao fihazakazanay, ny asa fivelomana, fikasana tsara, ny fianarana, dia miarova anay. Ny vavakay dia toy ny aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, izay nampahantra anay ny vavaka manao hoe: Rainay eo izay any an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Mehona an'io izy anona sahaza ao anay, ary mamela ny erikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen.
raha sy finoana ry avana nitsodranana tolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Aza manana inona foka ny fihavana sy ny fona mba fisaorana no hitanao manambara fangatan'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, ary ny fiadan'Andriamanitra azo mihoatra ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. An'Andriamanitra hery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.